Hello! Tsy miborosy nify aho tamin'ny maraina. Ato ve nareo? Tsy tadidinareo intsony angamba izao ny fisiako e. Fa tsy problème! Tena efa ela be mihitsy aho tsy nitatasika teto fa rehefa iny efa iny teneniko anareo iny hoe manandrana kely an'le le hoe forever. Efa hifarana izy ato fa aza manahy. Efa ho faranana fa manomboka leo le mihatsara velatsihy ah. Mba manao live kely e. Manao live kely efa ela be mihitsy aho tsy nanao live. Tsy tadidiko tsony mihitsy aho miankina amiko anie ny soso-ponareo. Miankina amin'ny fisiako ato amin'ity réseau ty ange ny fidinana na ny fiakaran'ny soso-ponareo. Ty aty. Coucou daholo. Fa aloha hanala solomaso fa nareo tsy dia tena important ka hoe ho ampiana solomaso no hijerevana anareo. Satria io solomaso io dia lafo dia lafo ny vidin'ny verany io. 200 euros. Ka raha olona tsy tia anah ve dia ho jereko amin'ny 200 euros? Tsy haiko fa somary mivalana kely ny feoko fa efa ela zany tsy niteny eo dia mba ohatran'ny hoe hanapanapatra kely aho. Sady tsy hijanona ela aho zany fa dia manao Coucou anareo fotsiny a. Mbola velona soamatsara a. Mbola velona soamatsara ny fahavalonareo. Ty aty. Eh. Tsara be zany feoko zany. Fa somary mba niaina fahasambarana kely aho zany a, dia tsy tsy te hiogaoga eto a. Niezaka niaina an'izany hoe olona normal amin'ny fiainana izany a, mahamonamonaina be kay ilay izy. Dia ty aho eto fa efa hiverina aho e! Ary afaka anaovana personnage izany feoko izany fa aleo aho hieritreritra hoe feo an'iza manao an'izany. Hay le ramatoa le mitantara ny fiainan'ny olona eo amin'ny sisiny iny foana le hoe ary anona anie hono kito hoe nisy naka vady ihany e! Le hitan-dry le le sipa kely le le miara-mihirahira amin'ny gitara amin'ny jiolahim-bopsa le etsy anany iny le nitenenin'ny olona iny hoe alahady zara Toa Toa nisy naka vady ihany ny ankizy fa asa raha nanao ody fitia na hoe na hoe dia tena hoe nisy olona voan'ny aza manadino. Voan'ny fanainga lavitra angaha fa raha ny fahitako an'ilay fiainany tetsy ange kirikala ka tena tsy nisy fanantenana mihitsy e. Za io resahana io zany. Iny sipa iny raha iny fitia nisy naka vady dia ndry io inona mahatonga ndry célibataire? Coucou e. Coucou daholo dia arahabaina daholo zany tsika zao a tratran'izao limogeage limogeage du de du ministre zao zany tsika e arahabaina tsika mianakavy aleo tsika moa zany maninona moa tsika raha mba mihaino an'le hiran'le hoe Richard le Popman iny mba hoe ho ho firaisam-po azy amin'izao hoe voina mahazo azy zao fa imaginenareo kosa ange hoe Imaginez-nareo kosa ny ange hoe ady ary amin'ny firy kilometatra ary, ary ananona be ary, ary andafin'i Madagasikara ary, ady ary ananona be ary, dia dia ny tena aty Madagasikara aty voaroaka miasa. Tsika zany mba nieritreritra hoe le, aleo hiteny normal, tsika zany mba nieritreritra hoe le problème ana moutarde a, problème ana papier cul a, problème ana vary any nentin'ny adin'i Ukraine, fa kay kay dadatoanareo mipetraka tsara ary amin'ny tranony ary voaroaka. Nefa ny olona ary a Ukraine miady dia tena voaroaka aty Madagascar. Fa tena naninona an'i Madagascar no hoe no hoe voaroaka? Ka ho firaisantsika fo. Tsy haiko hoe maninona izany feoko izany moa izany e. Tsy haiko hoe maninona moa izany feoko izany fa ohatran'ny feo niainga tampoka teo izany ka ohatran'ny mahafinaritra ihany le le fiteny raha ohatra ka hoe ohatran'izany. Fa tsy haiko raha hoe mety aminareo izany feo izany dia mba ajanontsika amin'izany feo izany ilay izy fa le le feo anankiray ohatra efa mankaleo na za koa ary efa manomboka leo an'le feo mikarantsana be anankiray iny. De de zany no teneniko teo hoe imagineo hoe ianao ary a Madagasikara ary a, olona mipetraka ary dia tonga ary dia ady any Ukraine dia ianao no voaroaka. Enao anefany, nareo ve zany zao sur fa hoe le rangahy iny Richard le Popman zany zao de hoe décision ndray ve zao le hoe nanameloka an'i Russie iny? Hoe hoe nitsangana izy zany maraina de tsisy tsisy atao izy, hoe mitsangana izy de ki! Kamo be aho zany. Ndeha hanao taratasy aho fa tsisy atao de hanao taratasy hoe manameloka tena ary Poutine fa tsy ekenay ny ny sale comportement tena ary Poutine de hoe izy ve izy irery ve nanao an'iny filazana iny? Izy irery ve nanao an'iny filazana iny? Telana ilana ny bobaka. Aleo tsika asiantsika an'le Richard le Popman iny e. Iza moa mihira an'iny? Jereko amin'ity iPhone 14 Pro ako azo tamin'ny vidim-body ity. Coucou daholo. Dia hoe izy ve nanao an'iny? Dadatoanay ve nanao an'iny? Tena teneniko anareo fa dadatoanay, dadatoanay Richard. Za zany a, zao aho vao nahafantatra fa dadatoanay zany Richard a, le minisitry ny raharaham-bahiny iny fa dadatoanay lavitra fa zay manko raha fivoriam-pianakaviana dia zay matetika le efa le amin'ny faran'le amin'ny farany iny foana vao serviavana satria zay somary sahirankirina fa zareo ohatra mety me manankarena eo dia ny ireny le ohatry ny mitabatabatra amin'ny latabatra le miara-miaraka mitovitovy ny fari-piainana dia miaraka latabatra dia zay le etsy amin'ny sisiny etsy amin'ny tany eny amin'ny tsihy le le ambanimbany fari-piainana dia kay hono izy iny zany havanay dia mba le dadatoanay sisa tavela mba minisitra asorinareo tsy resy lahatra amin'izany zay fa aleo zay hanao hanao dimy minitra fahanginana hay masaka ny molotrako ato Nisaraka sady nga re tsy raha kely sisa ny 200 euros sisa ny ao amiko any iza ary ty no hanina zany ko nga tsika tsika nga velon'ny amour sy ny eau fraîche tsika tsy velona zany tsika ko ohatry ny efa ela be a ohatry ny efa ela be aho tsy teto de manala ny foko Hazavao aloha fa tsy azoko e, copie coller iza le resaka eto? Tsisy copie coller eto ka. Le resaka copie coller iny de hitarinareo lava be. Problème mbola be dia be eto amin'ny fiainana iny rehefa tsy rehefa le fandaharana tonga de hoe fohano fotsiny. Tsy hitako mihitsy aloha izay dikan'ilay fandaharana. Ny olona miezaka mitady originalité, ny ereo te hiezaka hoe mitovy feo amin'i Michael Jackson e, hitovy feo amin'izao. Zany feoko zany nga zao misy misy hanana an'izany feoko zany nga zao? Raha misy manana an'izany feoko zany dia mety hoe ny feo no anananao fa ny bika aman'endrika tsy anananao. Tsy afaka ho copie coller-ko mihitsy ianao. Hay moa za hoe hihaino hiran'ilay Popman. Misy an'iny ve ato amin'ny YouTube-ko ato? Andriamanarina Philbert hono tena tsy mety aminao le manambady fa rodana sady ny feonao raha maharitra herintaona ny couple nareo dia rodana daholo ny vatanao zay no mahatonga an'le bandy sarahako any fa mahatsiravina le le fampiatsara velatsihy le mody hoe je t'aime nefa ny ahako le mandeha resto no tena tiako fa tsy de tena le hoe mifankatia akory le mandeha resto iny satria tena tsy manam-bola zany aho am'izao ka Nifanarahana fotsiny izany hoe sugar daddy ako izy fa ny sugar no hohaniko fa ny sugar ny sugar ako tsy hohaniny. Ao ary fa ty ny hirako fa vonona ity. Ih! Dadatoa Richard a! Atolotra ho anao ity avy amin'ilay zana-drahavavinao. Za tena tia Samoela be tokoa. Samoela dia Rakiki. Zay ny mpihira farany ankafiziko taloha. Coucou daholo. Ny atotan'izy. Ndao hira araka amiko e. Tsy haiko hoe firy na firy. Woo! Tsy koboko statistique fa efa betsaka amin'ny be fikafika. Tadidiko tokoa ny tonony a. Ny akama maningana. Misy foana ny akama mamaky. Dia misy le akama tsy voaly iny mihitsy n'inon'inona betizy ataony. Fony aza ny teto mpanjaka. Amin'izao na hiandry reto mpanjaka. Kandriny Richard. Andriana Nomerikasinina. Zay zay Andriana fa avy any Ambatomanga. Bebaka parara ny avokoa ny tanàna. Madamany avokoa ny tanàna. Fa tsy zay aloha no nahatratra anazy fa ilay izy le hoe manao taratasy izy irery hoe vao mifoha maraina izy dia nanao taratasy hoe manameloka an'i Rosia. Coucou ô! Manao Courgendes omaly nefa de japonaise fa Richard de ho avy aty akia Samuel andao hiaraka hijery za tsy mijery spectacle zany za tsy mandoa vola hijery olona hihira zany iza na iza tsy tonga amizany ny mampanakarena na ny ratsy na ny tsara tsy tena ndraiky mana nanaketsa be izy Le raha miresaka fitiavana je t'aime sy ny I love you atao vakodrazana ty Raha no fameza-pahasoavana te quiero ti amo Mina! Tsy mbola tadidiko ny tononkira tamin'ny 2004 aho nihaino an'izany. Na sady mangirana izy no misy pirana vehivavy tena ratsy sahirana. Woo! Zay Richard a! Courage ianao! Efa nandalo teo daholo! Anontanio eo Madame Rina Rakotomanga fa impiry tsy afaka sorona io fa mahita poste foana ihany! Courage akia! Courage malala! Ho voadodonan'ny coloc koa ato amin'ny farany. Nabo! Tolokalovan'ny taloha. Tontolo mankarary Ny fahamarinana sy fahamasinana ko Fo tsy tadidiko intsony le tonony Ray andro zay 26 juin Eh tsy 26 juin fa 18 octobre tamin'izay tadidiko satria rangahy mipetraka tany Madagascar voaroaka noho ny ady tany any Ukraine. Woo! Ny tao ambovon'ny Richard kosa. Vao maraindray reo, famaly reo, mifanao amboa razana reo. Mety amin'ny teny vazaha satria reny rony avakavan'olona manankarena reny dia amin'ny teny vazaha hoe tu es chien, tu fais l'amour d'un chien. Inona moa izany amboa razana? Ton chien nique tes ancêtres. Nisy velona nisy varatra, ray latsaka e. Coucou rangaha. Asiako bala kely ato amiko ato fa ela be aho tsy ny tsy teto aminareo teto. Mbola velona soa tsara. Tsy hatrizay. Tsy tadidiko intsony ilay tonony. Kay ve hoe ty Richard ty nanambady? Manambady iny a. Sao dia hoe manantena hoe anao manambady iny. Ny nahy zanany mbola minono. Andray mamono! Coucou. Mandinika an'ity sipa ity za tena ohatran'ny tsy haiko hoe ahoana ny zavatra sura fotsiny hoe dia mety tiako. Ndao hisipa, ndao hisipa raha manam-bola anao dia ndao hisipa. Tsy haiko intsony e. Aoka izay. Aoka izay fa tsy tadidiko intsony ny tonony. Reo. Aoka izay fa vita izay. Coucou. Ianareo izany ve any be fromage? Aiza akia izany be fromage? Amboahinareo koa i daty reto. Oy! Izao Richard zao koa e. Asa hoe hanao inona zao Richard? Hay hivarotra mofo any Port Bergé. Aiza moa iny partie iny? Nga aloha? Nga moa tsy amin'ny tiry ity iny? Tsy amin'ny tiry ity nga ilay hoe hivarotra mofo any Port Bergé Richard? Ampiseho tsara hoe le vernis. Jeanne nanao an'io an. Kanto tsy leo be ve ry ty le olona. Ianao ty zay mandofa trano ka. Mandofa trano zay. Sady avy fa manao miantso razana ato angamba. Aio, vaovao farany momba ny Richard zany a. Voaraiko zao a, dia hoe mbola any Richard mivarotra mambory berger. Hay manao vary mandeha ve ka tsy mivarotra mofo. Hay mivarotra manao vary mandeha. Izy ny Richard e. Richard Andriamandrato a. Popman, Popman taloha. Rehefa ary iny ianao dia tongava aty amiko fa raisiko foana e. Izy ny Richard e. Le minisitry ny raharaham-bahiny lasa sorona, natao sorona ny firenena dia lazaina fa hoe izy irery nanao an'iny filazana iny. Ih, izy ny Richard e. Popman, Popman, Popman taloha. Mba aza asiana ilay resaka au pair iny fotsiny dia milamina ny amintsika sy ianao Richard a. Izy ny Richard e. Le Popman, Popman, man ban, Popman man taloha. Ih, tiako be io hira io kay. Tiako be io hira io. Richard le Popman. Dia tsy dia tsy kobo kay. Dia tsy kobo. Hay! Tena ohatran'ny hoe tany anaty bara kely izany mihitsy aho teo. Tena savomboana be mihitsy ny foko. Ouh! Coucou ary e! Aleo hiala BM vao manao bal iny nga miala i Anjely mpiambina an'i Madagasikara sady iny nge nanao film tao amin'ny Avoko production e! Nanao film tao amin'ny Avoko production iny mahay an'le hoe Tovo a! Tovo! Sao dia tsy rariny e! Sao dia tsy rariny re ry Tovo a! Mafy ange izany hoe ho asorina minisitra izany e! Inona ny fohako? Tsisy. Ah, mba asehoa kely akia le o. Ary tantara be amin'ny hohako daholo nareo. Za za rery za re- za foana no manao hohako anareo le manontany reny hoe aiza manao hoho. Za rery manao hohako tsy manana 30 euros amina amena reny mpanao hoho reny aho sady tsy afa-po aho rehefa olona manao an'le izy. Tena nisy nandondona ihany teo amin'ny farany an. Ah, tsara feo aho e. Tena na za koa resy lahatra amin'izany. Satria zany tsy afaka miaraka ny hoe tsara feo sy tsara tarehy ka za zany ny hoe ny atao hoe exception e. Misy foana tsina ny ex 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 escape Misy foana tsinona ny except excep e oh! Exception exception voilà ny miavaka. Maninona ry ty raha mba calme ka efa vita ny règle-ko, efa nidina ny hormone. Ka aloha fa ohatran'ny tsy mahita tampoka amin'ilay solomaso. Or Vanessa raha toa ny polisy nanahirana fa ahoana? Raha za ny polisy dia teneniko fotsiny hoe firy taona no ilainao migadra dia manome vola kely ianao. Ah, zay fa juste hoe mba mahatsiaro an'iny Richard Le Popman iny aho zany an, mba ho firaisam-po amin'ny dadatoanay Richard merina avy any Amerika Asinina, mba hoe tena hoe miray fo aminao aho e, miray fo aminao aho ary je te comprends amin'izao amin'izao hoe adinao izao miantraika aminao sy ny taranakao hoe any Miray fo tanteraka aminao aho ary tsapako ny fahorianao. Efa nandalo teo amin'io place-nao io aho, hoe olona hafa manao ny ataony dia ny tena no voahilikilika. Efa nandalo an'io aho, tsy ianao irery, tsy vao izao ianao no tsy ho tsy ianao ny olona voalohany nandalo an'izany hoe sorona ao anatin'ny an'izany. Mahereza ianao, ny Tompo anie homba anao. Jehovah hampiandry anao, tsy hanan-java-mahory ianao. Hampandry anao eo amin'ny ahi-maitso izy, hitondra anao eo amoron'ny rano fialan-tsasatra izy. Zay. Ah. Ka aloha ma commentaire dia vita fa vita fa asiako fidirana manko ty rehefa manomboka hita manomboka mitako manomboka bebe olona dia asiako fidirana fa manomboka tsy manam-bola io manko. Manombonomboka tsy manam-bola io. Ratsima Charmy mba asivo souhait joyeux anniversaire kely aloha ry Vanessa fa anniversaire anay androany aiza ny afantaran-dry an'izany hoe tena marina izany ahoana izany ny inoan-dry hoe tena anniversaire an-dry androany mety hoe nandainga ny olona fa mety efa hoe 50 taona ry fa mba hoe hampiononana azy tsain-dry sady mety hoe choc be ho an-dry ny hainao izany hoe 50 taona izany dia hoe amboarimboary eo fotsiny aloha ny acte de naissance an'io Inona ny commentaire tsy ovako ato? Coucou ny betsaka, coucou de de asehoy ny vernis, coucou manja kely, coucou asehoy ny vernis, coucou manja kely, coucou asehoy ny vernis, coucou manja kely, coucou asehoy ny vernis. C'est bon, on a compris, on a compris hein. Dadatoa Richard rangaha migafy ah. Ny elah Andrea zany rehefa zatra mivarotra mofo kely loatra fa forcena fo ah ah taloha iny tononkira iny ah taloha iny tononkira iny tena hoe i Sarah le Popman mivarotra mofo any Port Bergé tsy haiko nahatonga anazy hoe lasa hoe nanao varotra mandeha mety mety hoe tsy nandeha ny mofo e satria am'le resaka le ady any Ukraine io de mety hoe tsy nandeha ny mofo fa taloha iny tena hoe nanao va- nivarotra mofo tany Port Bergé i Richard le Popman fa i hainareo moa zany vokatry ny ady any Ukraine de niova business daholo ny olona De lasa hoe nanao vary mandeha izy. Zao mino hoe tsy irery ndry ao andohandry ao, misy maromaro zay, misy misy eo amin'ny 15 eo zay, misy anakiray zay te hatory be foana, misy anakiray zay ndray tsy te hiresaka amin'olona mihitsy a, misy anakiray zay ndray tsy te hivoaka ny trano mihitsy a, misy anakiray zay ndray mpilady aman'olona, rehefa jerijeren'ny olona izy tonga de miadana de tsisy intsony ary a, de misy an'le anakiray ndray ty zany zao le metisy masawiry, ty iray ty zany zao io mipoitra io izy io zany zao. Fa de mampamangy any de courage daholo e. Ah, inona zao a no sotroin'i zao ry Vanessa fa fa tena mandaitra, tsy amany. Fle mitora-bato adinondry. Inona akia le mitora-bato? Inona izany mitora-bato izany? Tapina ve ilay kavina amin'ny molotry ndry? Io izy io. Efa tapina. Efa tsy nasiana kavina intsony dia efa nitapina ilay izy. Nefa io tena hoe nahamakorela tena hoe efficace tamin'izany an. Ohatran'ny tsara be ilay feoko teo an. Ohatran'ny afaka travailler-na iny feoko iny. Afaka travailler-tsika iny feo iny. Fa zay fa leo be koa e. Leo be koa le miteny tsy misy tsy arahana vola. Za zao manko zao efa mila vola. Tena teniko anao zany fa mila vola ahako. Nijery an'le vidin'le MacBook ahako tena ohatran'ny efa any amin'ny 2500. Nefa ny zay zany hatramin'izay naha olombelona anay tsy mbola nanana an'izany ordi zany. Ohatran'le Canal Plus ireny. Zay zany tany Madagascar hoe rehefa hanan-karena zay mba hanana canal. Hatramin'izao zay tsy manana an'le canal. Tsy manana bahut koa zay. Mbola tsy feno zany ny maha mpanakarena anay. Tsy manana inona koa zany zay zao. Tsy manana inona moa ty izy ity pyjama le ambony ambany reny. Mbola tsy manana an'ireny mihitsy zay. De ohatr'izany koa le MacBook. Mba efa nihevitra ihany hoe manan-karena fa mbola tsy manana. Ka raha misy mazoto hanao cotisation, raha hoe hameno ny volako. Misy eo amin'ny 50 eo zany aty amiko zao raha misy mazoto hameno ny volako de mba mifanamboamboatra eo. Asiantsika qualité ny vidéo amin'izay fotoana izay, asiantsika montage, asiantsika bruit de fond sa fond de bruit moa iny? Raha amin'izay fa le ohatran'ny mimenomenona kely eo ambadiky ny vidéo ireny, asiantsika an'ireny. Miandry anareo fotsiny izany ny miankina aminareo izany ny tohin'ny vidéo sy ny qualité an'ny vidéo-ko eto. Fa rehefa tsisy moa izany zay dia miainga amin'ity vidéo iray 3 segondra ity izany an, vidéo makafoka kely ohatran'izao rehefa tsisy vonona hanolo-tena. Izy koa zany mbola hoe tsy miandry tenenina fa mba tokony hoe samy mahatsapa tena hoe inona no tokony atao nefa samy olon-dehibe. Zay ka, zay aho veloma fa andeha hisakafo aho.